Anapaka ao am-ponareo lalandavana ery havana ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Fankalazana miteraka finoana. Fankalazana miteraka finoana. Ao amin'ny filazantsara araka ny Jaona 4 ny 1:30 hatramin'ny 2:70. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe: ary raha tsy mbola tonga izy ireny, ny mpianany dia nangataka taminy ka nanao hoe: hano raby io, fa hoy Jesosy taminy: izaho manakaniko hoanina izay tsy fantatrareo. Dia niresaka ny mpianatra ka nanao hoe: nisy olona nitondra zavatra hoanina va re? Hoy Jesosy taminy: ny haniko dia ny manao ny sitrapony izay naniraka azy ny mahavita ny asany. Moa ianareo tsy manao hoe va efa bolana no sisa dia tonga ny fararano? Indro lazaiko aminareo, ato-pahazo ny masonareo ka jereo eny an-tsaha, fa efa masaka sahady hojinjana izy. Ary izay mijinja dia mandray ny karama ka mamory vokatra ho amin'ny fiainana mandrakizay, mba hiara-mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Ary amin'izany dia marina ilay teny hoe: ny iray mamafy ary ny iray kosa mijinja. Izao maniraka anareo hijinja izay tsy nisasaranareo. Olon-kafa no nisasatra, fa ianareo kosa no niditra teo amin'izay nisasarany. Ary maro ny Samaritana avy tao amin'izany tanàna izany no nino an'i Jesosy noho ny filazan'ny ravehivavy izay nanambara hoe: nolazainy tamiko avokoa izay rehetra nataoko. Ary rehefa nanatona azy ny Samaritana dia nangataka azy hitoetra tao aminy, ka dia nitoetra tao indroa andro izy. Ary maro koa no nino noho ny teniny ka nanao tamin'ny ravehivavy hoe: tsy noho ny filazanao ihany no inonay, fa ny tenanay no mandre, ka fantatray fa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Fankalazana miteraka finoana. Vehivavy Samaritana nifanena tamin'i Jesosy teo am-patsakana tao Sikara no indro nahazo finoana an'i Jesosy Kristy, nino an'i Jesosy ho Mesia. Raha tsy haivina dia tsy manandrara amin'ny Jiosy ny Samaritana, ary tsy mifandray rahateo ny araka ny fomba ny lehilahy sy ny vehivavy. Izany hoe tena tsy misy ifandraisany mihitsy an-daniny Jesosy lehilahy Jiosy. Lay vehivavy etsy ankilany, vehivavy Samaritana izay tsy manandrara amin'ny Jiosy. Indro nefa vokatry ny asa-pamonjena nataon'i Jesosy Kristy, ny fankalazana nataon'i Jesosy an'Andriamanitra, dia niteraka finoana tao amin'ity vehivavy ity. Io asa nataon'i Jesosy tamin'ny vehivavy io no lazainy hoe io no haniko hoanina izay mahavoky azy. Raha gaga ny mpianatra raha tsy ny sakafo izay nentin'izy ireo avy niantsena, i Jesosy dia niteny manao hoe: izaho manakaniko hoanina izay tsy fantatrareo. Ny haniko izy dia ny manao ny sitrapony izay maniraka azy sy ny mahavita ny asany. Ny fankalazana an'Andriamanitra izay nataon'i Jesosy, fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra izay nataon'i Jesosy no niteraka finoana teo amin'ity vehivavy Samaritana ity. Ary ny zavatra mahagaga antsika eto dia tsy ilay vehivavy anankiray ihany no nino, fa rehefa nino izy dia nankalaza an'i Jesosy, dia nitaona ny mpiray tanàna taminy ka tonga nino avokoa ny mpiray tanàna rehetra. Dia hoy ny voalaza eto manao hoe amin'ny 1:70
ary maro koa no nino no ny teniny. Ilay fihetsika nataon'ilay vehivavy nankalaza ny Jesoa dia niteraka finoana tamin'ireo mpiray tanindrazana taminy, ireo Samaritana tao an-tanàna. Araka izany dia ambara sy lazaina fa vokatra miharihary ny fankalazana an'Andriamanitra ny finoana. Ny antsoina hoe fankalazana an'Andriamanitra eto dia ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra, ny fanomezana fanaovana lahara-pahamehana, fametrahana amin'ny toerany voalohany ny momba an'Andriamanitra, dia indro miteraka finoana lalipaka ho an'ireo mpiaino, ho an'ny mpanaradia azy zany. Riavako malala, ny fankalazana ataontsika an'Andriamanitra miteraka inona ho an'ny hafa izany. Matetika tokoa ny olona dia ny endrika ivelany no mahasintona ny olona kokoa raha vao miresaka hoe fankalazana an'Andriamanitra. Ny melodiany na ny tonony izay mirindra, lazaina fa mambabo ny fo, dia ny hevitra kanto ao anatiny araka izany no misongadina. Ka dia ventesina mandrakariva ny hoe sanganasan'ny rakoto na sanganasan'ny rabe tamin'ilay hira manao hoe tsy maintsy mieritreritra isika ry havako ao anatin'ireny rehetra ireny, iza no ankalazaina? Ankalazan'Andriamanitra sa ankalazan'ny mpamorona ny hira? Fa ny anankiray koa dia hoe ny hira fankalazana izay ataontsika dia mitondra finoana sa mitondra ny fahafinaretan'ny sofina, nanao izay nanome fialamboly ny mpiaino no natao, sa tena nanao izay hahatonga ny filazany tsara hiantraika ka hahatonga ny mpiaino? Iny ny tenin'Andriamanitra. Nen'ilay vehivavy teto dia mazava, notominy avokoa ny tao an-tanàna andao hijery zaroa lehilahy zaroa, fa nolazainy tamiko avokoa nataony rehetra. Dia indro tonga ny ray tanàna nanambara finoana tahaka ilay finoan'ilay vehivavy teo ihany. Riavako malala ao amin'ny Tompo, feritreritra sy fandinika mandrakariva araka izany, ao aorianan'ny fankalazana an'Andriamanitra izay ataontsika, ao aorianan'izay heverina fa seho an-tsehatra na fihirana izay atao, dia tsy maintsy anaovantsika tombanezaka mandrakariva ny akon'izany eo amin'ny mpino. Mitondra finoana ve sa nijanona ho fahafinaretana fotsiny ihany? Marina fa raitra, marina fa kanto, marina fa mirindra avokoa ny zavatra rehetra. Tsy ratsy izany ary ampirisiana antsika arak'izay efa nambara tamintsika ny ametraka ny kalitao amin'ny fankalazana an'Andriamanitra, saingy ambonin'izany rehetra izany mitondra finoana marina ve ny fankalazantsika, mitondra fifandraisana velona amin'ny Kristy, tonga fifandraisana hita maso amin'ny Kristy. Maro ve ny olona mibebaka, maro ve ny mandray an'ny Tompo, maro ve ny miala amin'ny faratsiny, maro ve ny tonga mandeha mivavaka noho ny fankalazana izay ataontsika, sa dia mijanona ho kanto tahaka ny kanto rehetra ihany, hira tahaka ny hira rehetra ihany? Ratsy izany dia tsy fankalazana an'Andriamanitra ny ataontsika. Andao ary ry havako, hanomboka izao, ampifantoka ny finoantsika, ny fivavahantsika, ny fankalazantsika an'Andriamanitra, ny fanaovantsika ny sitrapon'Andriamanitra, mba hitodika amin'izay hitomana ny hafa eo amin'ny hazo fijalian'ny Tompo. Fa izany no antsoina hoe finoana marina. Dia n'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo, misaotra anao izay ny amin'ny teninao izay namanginao anay indray androany, ilay Andriamanitra izay mahay manao zava-mahagaga amin'ny fiainanay isan'andro. Dia nasehonao taminay indray fa Andriamanitra
mandray anay ianao ary miteraka finoana eo amin'ny fiainanay tsiraray avy. Ankehitriny izay dia mivavaka manokana ho an'ireo rehetra mitady hiverin-dalana amin'ny finoana, ireo izay manalavitra ny tranonao Andriamanitra, ireo izay tonga mivangabao amin'ny fanomponanao Andriamanitra, entinay ambavaka mba hanafana azy ireny ka hifankahitany aminao Andriamanitra indray, fa ianao Jesosy Kristy no Tompo sy mpamonjy. Ianao no efa niantso sy nifidy ary ianao no efa nanendry azy ho fahazavana amin'ny jentilisa. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, anaovanay izany vavaka izany misaotra raha io. Amen.